Uprime, université privée de Madagascar. Uprime, Manultanao, Almanac. Zanuary, Prince Ramaj, Prince Zanakandrina tao an-dampy ary anisan'ireo nanana ny lazany indrindra tamin'ny fiafarany ny fitondran'ny mpanjaka i Ramaj. Tamin'ny taona 1877 no nahaterahany, zanak'i Ramaj arivo anadahan'ny mpanjaka Ranavalina faharoa sy Ranjafin-janahary. Ny ralany Ratrimo Arivony dia nivadin'i Ranjafin-drahety talohana mpanjaka azy. Ny Prince Ramatra no isan'ireo mpianatra voalohan'ny Frera Gonzalvian, mahiratsaina ka vetivety monja dia lasa manamboninahitra tao an-dapa. Ny taona 1877 teo amin'ny 2030 taonany no nandefasana ny Prince Ramatra tantolo iary nitarika ny fanafihana ireo sakalava izay nanotra ny fanjakana. Talohan'io, ny taona 1877 no efa niantafika tany amin'ny faritra iny izy niaraka tamin'ny Renimiadana izay nanamboninahitra mpitaritafika saingy tsy nisy vokany. Tao arian'ny lalàna nangejan'i Madagasikara ho zanatany frantsay, ny taona 1877 dia isan'ireo tsy nanotra izany ny Prince Ramatra na dia teo aza ny fitiavatanindrazana tao anatiny. Notoloran'ny fitondrana frantsay ny maromboninahitra Légion d'honneur ary notereny izaka ny zoperenena frantsay saingy nada izany. Fito janoary 2025 notendrena ho haut commissaire an'i Madagasikara ny jeneraly Le Gentilhomme. Université privée de Madagascar. Uprime, Nanultanoteo, Almanac.